Perruque raiky tiako zalahy, de tsy hitako hoe ino problème amy perruque raiky tiako, tsy tiako very fa tiako amaizan'olo za igny. Raha ohatra ka sendra misy mahita mandeha amy lalagna tononiko amin'ny publication-ko ao io mba hanome izy anahy. Malahelo mafy ity tovovavy mpanakanto ity satria very ny perruque izay tena tiany indrindra. Mipetraka fanontaniana hoe fa maninona no malahelo? Perruque ve ndeha hampalahelo azy? Inona loatra ny importance ny perruque eo amin'ny fiainan'ny mpanakanto malagasy, indrindra indrindra fa ny mpanakanto vehivavy? Somary hafahafa ity vidéo ity fa resaka perruque no resatsika androany. Ie, resaka perruque. Tsy azo lavina sady tsy azo odian-tsy hita fa manan-danja eo amin'ny fiainan'ny artista vehivavy malagasy ny perruque. Ho antsika izay mankafy an'i Andriambavilanitra Tence Mena dia mahita ny rakitsary izay avoakany. Miova perruque isan-tsegondra izy ao anatin'ny clip ary hita sady tsara ary miova endrika isan-tsegondra ihany koa izy. Tence Mena dia azo sokajiana ho mpanjakavavin'ny perruque eto Madagasikara satria izy dia manana perruque eo amin'ny 2 ka hatramin'ny 3 gony eo eo araka ny nambarany tamin'izany fotoana izany. Ho antsika izay mankafy an'i Andriambavilanitra Black Nadia, Black Nadia dia anisan'ny mpanjakavavin'ny perruque koa eto Madagasikara. Raha mijery ny rakitsary izay avoakany isam-bolana sy isaky ny 3 volana dia mahita tsara ny hakantony sy ny hatsarany ary miova tarehy isaky ny manova perruque izy. Be dia be ny artista vehivavy izay manao perruque ary mahita za lanjan'izany perruque izany. Ataoko angamba fa tsy tanisaintsika eto iza daholo ny vehivavy artista manao perruque eto Madagasikara. Tsy ho tanisaintsika eto izany fa ndao itsika hiverina amin'ity tovovavy ity. Iza moa anaran'ity tovovavy ity ary avy aiza moa izy ity? Fa maninona no malahelo be izy amin'ity resaka perruque very ity? Izy no antsoina hoe Mama Red. Mama Red dia anisan'ny mpanakanto vehivavy voaisolotra. Mbola tovovavy izy io ary anisan'ny nahafantaran'ny maro azy voalohany efa nanao fitoriana tamin'ny mpanakanto Black Nadia izy ary anisan'ny tena nampalaza azy tato anatin'ny tambazotra-serasera dia ny niarahany tamin'ny député Facebook izay fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Lil Gervais Lavalava. Mama Red ihany koa dia mpanakanto avy any Atsimo ary mamoaka hira maro karazana izy toy ny slow, tsapiky sy ny maro tsy voatanisa. Ndao hiverenantsika resaka perruque. Tsy hoe tsy mahavidy perruque intsony i mpanakanto Mama Red fa efa tafalatsaka tao an-tsainy sy tao am-pony ity perruque frisé ity ary tsy hainy aiza no tokony ahitana azy. Ho an'izay mahita ny perruque ity dia omeny valisoa, raha ohatra ka lehilahy moa dia omeny perruque dia afaka omeny vadiny hono, fa raha ohatra ka vehivavy dia omeny valisoa sady mahazo bonus perruque vaovao. Misy zany tsika am Facebook ato zany mahita raha manahaka an'io zany de aha vao maika tianareo no magnajoajo olo, tianareo koa no tokitokiky olo, iza ambarako anareo zegny, ze nahita ny perruque igny hoa sady ameko perruque vaovao lava no mbola ameko vôla koa. Satria tsy le vôla andeha hividy perruque mihitsy ny problème eto fa raha anakahy igny tiako. Mitovy karaha anareo mi-prefère ino ma izy ty? Amin'ny fiaignana zegny ohatra anareo managna raha 10 tsy maintsy misy raika amin'igny tegna tianareo amin'ny fonareo. Karaha zegny koa tiavako an'izy igny. Hita moa izy tsara, tsy hita moa izy tsara zany. Hita izy tsara, tsy hita izy tsara fa raha ohatra ka sendra misy mahita mandeha amin'ny lalagna tononiko amin'ny publication-ko ao io mba hanome izy anahy fa amiako perruque raiky izy, mbola amiako cadeau koa izy. Za baka karaha zany, za zany misy raha amin'ny fiaignako, misy ny raha ndraiky tegna préféreko de tiako satria mahalagna za mahita qualité-na volon'olo volo gasy karaha igny. Coucou daholo sady koa ho anareo izay mitokitokiky ah tsy mifidy raha ato amin'ny Facebook ha. Izy ty moa Facebook-nareo drako, ty koa tsy Facebook-nareo, Facebook-ko. De zay tiako atao, za ke na very silipo, publieko eto za very silipo e. Matoa izy io publieko eto raha tiako. Ia, za ke very string, publieko ato koa, very koa string-naka menamena igny e, tsô misy mahita. Matoa zegny tadiaviko eto raha tiako, tsy le silipo loatra koa no tsy voavidy fa izy tiako. De ho an'izay mahita anazy amy lalagna jiaby notononiko igny, antsoy Ambanja, Ambanja Ambilobe Diego, mba hivolagna aminahy fa ameko cadeau fa tiako izy igny, tiako be tena tiako tena à l'aise be za agnatiny. Karaha zany. Fa tsy hoe ny perruque no tsy misy, perruque feno. Ary na za ary mbola hanome cadeau raiky ho an'olo zay magnano anazy. Raha ohatra lehilahy mahita anazy, ameny vadiny, raha ohatra izy tsy manambady, ameny anabaviny. De perruque-ko ngambany, perruque-ko mety fa 20 eo. Fa perruque raiky igny tiako zalahy de tsy hitako hoe ino problème amy perruque raiky tiako, tsy tiako ho very fa tiako amaizan'olo za igny. Sasany ao amin'ny tambajotran-tserasera moa mahasaky maneho hevitra mihitsy hoe lasa tsy mahatoky tena intsony ny mpanakanto vehivavy malagasy eto Madagasikara raha tsy misy perruque, ka manao antso avo mihitsy ity olona anankiray ity ao amin'ny commentaire hoe averenareo ny perruque-n'olona satria efa tsy mahatoky tena intsony izy, satria efa iny perruque iny no ahatsapany hoe tena princesse izy, tena hoe olona tsara ary olona maha-te ho tia. De ho anareo zay mivolambolana ao hoe ay moa raha amin'ny lohanao fa tsy latsaka, za tsy nagnano an'igny tagnaty tôbily fa perruque ty no nataoko tagnaty tôbily fa perruque hafa igny fa hafa no nataoko tagny. Eto am-pamaranana dia mety tsy dia misy mpiresaka ity afera perruque ity, mety tsy dia misy olona mahatsikaritra loatra ny existence-n'ity perruque ity eto Madagasikara. Perruque dia anisan'ny manan-danja indrindra eto Madagasikara, indrindra fa ho an'ireo mpanakanto vehivavy rehefa hanao horonantsary na hanao rakitsary na koa clip video, satria iny perruque iny dia ahafahan'zareo maneho personnage hafa, ahafahan'zareo miova kokoa ny tarehan'zareo ao anatin'ilay perruque. Na dia eo ara zany, ny mpanakanto malagasy dia tsara, mpanakanto malagasy dia manja, na dia misy perruque na dia tsy misy perruque dia manja foana, ary tokony hatoky tena foana ny mpanakanto malagasy indrindra fa ianareo vehivavy. Zay no mamarana ny vidéo tsika, misaotra antsika nijery, aza adino ny mi-s'abonner ary asio j'aime ny vidéo, veloma tompoko.